Fa mety hoe i Monsieur kely ve? I Anay? Dia izay, i Anay sy ny namany e! Ah! Fa angaha moa Monsieur le DG afaka manao vente indray ry zareo? Ah! Ka izy no nandray an'ilay chèque tany dia izy no ni-traiter an'ilay izy tany dia lasa resaka fisolokiana ilay izy raha ny fandraisan'ny fandraisan'ny olona anazy. Ny atongavako eto aho mifona ho an'ilay maditra keliko iny amiko. Maditra kely tsiky iny Mamie a! Tsy foko ange izy iny e! Faly ery kizà maheno an'izany tenin-dry izany ko! Ary raha izao indray ary, maninona indray raha ohatra hoe ohatrinona ny volany dia ny volany indray no rembourser-na? Zao an, ny tsara zany dia aleo raha hoe tena tsy maintsy hanao hetsikitsika ao anatin'ilay izy an, dia aleo mamerina ny volany an, intégralité. Tamin'izay niresaka farany an, dia mody nataoko izy hoe rupture de stock tsika dia afaka telo volana fa vao nanafatra entana mihitsy. Izany hoe afaka telo volana vao tonga ilay marchandise. Dikan'izany anie izy tsy nahandry dikan'izany. Tsy nahandry izy dia nihazakazaka tany amin'ny bain any tany izy. Izay izy io. Loza lesy ity ro andeha. Niaraka tamin'ny anay ako. Hum. Ataovy sérieux ry ty. Dia nanaiky an'izany ve ianay? Ie nahoana moa izy no tsy hanaiky? Izay ary niaraka natory foana tamin'ny mbola keliko. Hum. Tsy mety izany ko! Aiza koa nisy mpianadahy araka hatory? Ah! Alao dite e! Any izay ianao ry Noro. Tsy naditra ohatr'izao izao i Anay raha ohatra ka nitaizain-dreniny. Nga moa i Anay maditra e! Hamonjy fivoriana anie kina dada maman any e! Ko maninn maman manao manja be? Nga moa ki maman tsy efa manja be foana isan'andro a! Manja foana maman ka! Fa tsy manja be ohatr'izao ko! Mitady an'i Anay aho. Fa manao kavina ihany ary aho. Fa aiza izy? Tsy mbola tonga izy ko. Tena sûr Delphine hoe tsy ao ambany ve izy? Eny hoa, tsy ao ambany izy, mbola tsy tonga izy, raha izany ve mifandrina ny lamina be ohatr'izao? Tena betsaka lesy izany adidy miandry an'lah izany ka. Mba marina e! Tena malahelo an'lah mihitsy aho, tena marina e! Inona lesy ny azoko anampiana an'lah a? Ah, rehefa io fotsiny akia ndry dia efa izay no mahafaly anah. Zay dia efa ampy anah. Humm, monsieur kely ary mbola tsy nodiko. Le izy nandeha omaly iny ve? Eny moa. Dia mbola tsy nody foana ve? Humm, mbola tsy nody izy. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa talento ao angambe Ka ho tampatampaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao rô tiako e Aminao ihany aza no love Love baby I'm falling in love Androsa fa tsy mba MJ baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Tike tik tik kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Hay moa androany izany no nifampivelako ny fananako? Saika adinoko marina. Fa fananana inona no adala be? Za ve dia tsy azo tia e? Any amin'izay alehany any. Tsy maintsy hi-geste-geste indray mantsy izao iny hoe Madame Razanakoto be harena. Nefa zavatra tsy tsapany hoe zavatra nisasarako hatramin'izay ireo harenako ireo. Hum. Dia maninona? Ny harena anie natao ho laniana e. Ieny hoa e! Araraoty, araraoty. Anamboarana sakafo ve madama? Izany izany. Ianao izany anontaniana izany e! Anamboarana sakafo ianao sao dia torana any. Dia tena hoe torana mihitsy ve ry madama be? Ka raha fijeriko an'izao akanjony izao aloha sarotsarotra ihany na ny hidirany aza ko. Teneno e! Teneno foana. Heverinareo fa misy iraharahiako an'izany? Dia atao ihany ve ilay sakafo ry madama sa ahoana? Avelao amin'izao. Fa ahoana mihitsy moa? Rehefa motro tanana izy dia avelao amin'izao an! Sady tsy fantatrao akory anie na hihinana na tsy hihinana. Tsy hitako izay hibaikobaikoanao an'i Delphine eo. Fa mbola tsy tsapanao ihany ve e? Izaho an tompon'ny harena, tsy tokony hisekosekoanao izany. Bonjour bébé. Bonjour indrindra ny andro. Delphine a, noana aho. Dia atao koa izany ny sakafo mabe e? Ie, azafady. Hay, ataoko fa tsy hiteny azafady ary ndry. Saika ho teneniko Delphine hoe aza karakaraina mihitsy. Fa ndray kosa ry bebe fa maninona? Ah, mahalala fomba hoa ndry mahay miteny azafady e! Raha tsy miteny an'izany ve dia hafa ndray. Hay ve? Hum! Fa ianao mihitsy izany no tena hoe miseho tompon-teny farany ato amin'ity trano ity e! Hum! Za mbola tsy azo. Fa maninona ny maso bebe miady? Anontanio mamandriaka a! Tsy mety azony mihitsy. Efa tenenina foana fa ee e! Tsy mety azony mihitsy. Za ve no tsy mahazo resaka sa enao no manao retour d'age dia miteniteny foana? He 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 he! Vao ary ambony ary dia efa maheno miresaka anareo mianaka, fa nareo ve tsy mahay mihitsy raha tsy mifanasa vangy e! Aza izany teneninao an'izany fa vadinao. Mbola tsy mazava aminy mihitsy hatramin'izao hoe izaho no madame Razanakoto, masi-mandidy amin'ny harenako fa tsy izy velively. Azafady akia, fa ve izay ma resaka be e. Delphine, efa vita ve ilay sakafo mba zao? Efa manomana mihitsy aho. Efa vita dia tonga dia alefaso. Io. Oh aiza? Vahoaka malagasy mitsena président sucré du peuple e! Un petit message pour le peuple malagasy e! Nay a! Zao ve lahy tsy vao miditra? Amizay tsy mila tsy ho tafatsangana mihitsy. Tsy tafatsangana? Shhh mbola mijoro tsara ny tovolahy zanak'i Jesosy sy Maminette mbola ça va, za nge tsy mamo e! Za tsy mamo ary de toute façon. Delphine a! Ndana mba hita any amin'ny chambre anio. Fa nga? Efa saika andeha hatory ianao e? Ah, za tsy mety hatory fa za vao tsy fa mitabataba be nareo, nareo ange ohatry ny manao kermesse ato an-tanàna e, an! Azonareo efa aloha zany e, an! Azafady lesy a! Azafady! Azafady mama, za no diso toerana. Mama, efa mba manao azafady kosa ve izy dia tsy mba misy setriny na dia teny kely kely ohatran'iny fotsiny ary mba havalinao anazy? Oka kosa le sisy a! Mila mafana be fo mama. Normal izy raha mbola tezitra. Mama mama ty inn? Delphine, za nge hoa noana be e! Koka aloha fa madame Rasoa zany ohatran'ny manja be tandroany an! An! Namoaka akanjo vaovao madame Herisoa. Merci ki! Merci ki! Ah pardon monsieur Ki a! Tena fa tsoriko an! Fa tsy tiako le, za tsy tena tsy mety amiko le olona tsy mahalala fomba reny, tena tonga de tsoriko zany zany e! F'iza no tsy mahalala fomba? Ianao ve, ny olona ange no nahatonga anao mba manja kely e! De na manao merci ary ve de tsy ataonao, azonao? Tsy tiako zany, de zany tsy mety zany reny e! Merci zany nge tsisy dikany e! De de merci ve de tsy ataonao ary? Hum? Fa soa ihany fa za aloha mety afaka akanjo ihany mba tsara noho ilay akanjo nandrarako. Misaotra an'Andriamanitra aloha fa tonga soamatsara ihany izy e. Mba jereo kosa ange ty etat-ny na dia izany ary tena mamy loatra. Ouais, za aloha mbola mila miresaka amin'ny anay. Eh, eh, angaha ianao tsy hisakafo indray? Aleo rehefa avy eo ka. koa aloha handeha fa avelako eo nareo. Bonjour ndry. Bonjour ndry. Io indray ndry an. Manino? Io indray nefa niteneniko hoe tonga maka ndry indray aho zao zay ndry vao mihono mbola tsy vita homana akory ary. Efa kely sisa akia za aza efa miezaka be. Ndry an voloko tsy hitako mihitsy izay anaovana azy atao chignon ity ela be. Fa maninona nefa io raha tsotra fotsiny amin'izao e? Ka raha izay lava raha savoritaka be any ako. Haingankaingana akia moa ndry miomana. Tarehiko efa izao ihany. Kiraro sisa dia vita. Dia ampidiro ary ny kiraron-dry e! Inona moa izany? Aiza moa ilay kiraroko teo? Ohatray kosa akia. Na ny kiraro anaovan-dry ary kay mbola tsy fantatry-ndry akory. Efa ato an-dohako akia ilay izy e! Tadiavina sisa. Ka anaovy ary ny kiraron-dry e! Zao izy teo. Kiraro sisa dia vita dia lasa tsika. Ah, ela be loatra kosa akia. Tsy mba marim-potoana mihitsy kay. Ary fatratra ery nge izany paozin-dry izany. Mitovy daholo koa ny lazainareo retraretra ko. Nareo iza? I James ko. Lazainy fa ty indray hono no mety amiko ko. Marina izany ko. Dia iza koa ny tena? Dia iza koa ahoana akia? Ka nareo izany ka be dia be e. Fa tsy azoko e. Ndry sy James angaha moa vitsy? Efa olona roa anie nareo e. Hay hoe zay sy James fotsiny e. Fa tadiavin-dry hoe iza koa zany ny olona hafa tokony hiteny hoe ity no mety amiko noho ilay robe menamena iny. Ianay ohatra ko. Ianay? Ie. Neny anay izany zavatra hafa no lazainy. Ahoana fa inona? Zavatra mahatsiravina. Hain-dry ihany fa fahasorenana foana ny an'ireny. Lazainy fa hoe tokony hahisaotra an'azy hono aho e! Fa ahoana akia? Izany hono ko! Noho izy hono no nazahoako an'ity combi ity dia mila mahay misaotra azy hono aho. Kiraha tsinona akia. Izany no marina izany lazaiko an-dry izany ka. Sady raha mba hita an-dry moa ny paoziny niresaka tamiko an'izay resaka izay. Mahatsiravina! Olona mamo. Midelira. Merci ki. Merci anay. Sosotra mihitsy ny ahy. Ary haingankaingana moa akia ndry fa tena ela loatra kosa akia ny fiomanan-dry ka. Fa vita akia. Ka vita ndry ko maninona moa tsika no tsy mandeha e? Mahafinaritra anah angaha ny mihaino an-dry e. Aza mirediredy eo kia. Tena marina izany ko. Andao handeha ka. Andraso ary e. Kavina sisa. Andraso. Nareo to tena mandreraka mihitsy. Fa inona koa nefa nefa no tena mahamaika an-dry amin'izao e? Mbola tsy tara izany tsika. Zany hoe tsy zatra tara zany e. Ireny madama be ireny anie tara foana e. Ny hafa izany fa tsy izaho mihitsy, tsy Alisoa mihitsy izany. Madame Alisoa mihitsy tsy mba tara izany ah. Ndao ary e. Vita? Vita. Izay an? Miandry. Bonjour Loane. Bonjour Kindry. Manao inona eto Kindry? Mamakimaky boky aho. Jerijery sary? Ie, bande dessinée akia. Milay be mihitsy sady mahaliana be. Tian-dry mihitsy akia ireny. Za maharaka be raha vao tonoko. Tsara ery akia izany andro izany. Ie, mamay be mihitsy ny androany. Manino ndry tsy milomano? Za rery ve? Ieko, manino? Onitra, dia raha sempotra rery eo aho dia ahoana? Fa nga ry tsy mahay milomano? Hum, tsy haiko fa matahotra fotsiny ako. Raha hoe tsika sy ndry nga dia tsy maninona. Marina akia nendry. Aleo akia ataontsika pro manaraka le milomano fa za koa nge akia mbola maika e. Hijery ananay fotsiny aho dia mbola be course be. Zany? Hum. Sady za te handehandeha mihitsy izao. Ndao e! Mazoto ndry? Ie. Aleo aloha anontaniantsika anay akia. Dia lazaiko eo ndry. Any a? Eny ary e. Tsy andriko mihitsy izany. Ary inona akia ity? Biscuit akia. Mangalà. Ry tonga Loane e. Bonjour mamie. Bonjour ndry. Hijery ny anay fotsiny izy dia handeha. Nefa ny akia anay aho. Maninona ry mamie? Anay anie akia vao maraina io vao nody e. Sady mamy be io zao. Zany ve ry mamie? Eny akia. Mampalelo ahy ty ndry nefa ndry zao tonga mba hijery azy ko. Tsy maninona izany mamie a. Afaka miresaka aminazy aho demain. Aleo ary aloha za handeha e. Handeha sahady ve ndry? Afaka manaraka ndry za. Ndao ary anie e. Tsy fantatry tsy fantatry ndry akory hoe ho aiza le olona. Tonga dia tenenindry an'izany fotsiny. Amin'izay an, mba malalaka i fomba. Mba proposer-o an'le jus izy. Izy izao jereo ange na vera raha tsy eo aminy e. Izao tsy jus e. Dia ny sisa ndry ve ry miando? Mbola madio ty. Mbola tsy natsoboko taona aty a. Fona ry Jesosy. Marina. Tsy maninona re zany mamie a. Atao ndry raha hiaraka amiko e. Mba ho avy. Sao dia mbola hiomana indray ianao io dia manatara ny lohanina an? Inona mantsy be fihetsiketsehana izay rehefa hoe handeha hivoaka. Tonga dia izao ihany ny akanjoko. Maka poketra fotsiny aho sisa dia mandeha. Fa aiza ilay poketra no alaina? Ao ambony. Haingankaingana ary aloha. Andraso kely a. Haka poketra vetivety fotsiny aho. Ndry lasa very fotoana ianao anaka nandeha taty. Marina e. Tsy maninona re zany mamie a. Izay nge le niresahako anao e. Eh, manana maditra kely tsika tsika. Miala tsiny mihitsy ako. Mbola miala tsiny aho. Mbola matory be zany izy eo? Ne, ko haingankaingana. Za range tsy dia naheno an'io, tsy dia naheno anazy tony akory. Fa neniko Zay dia vita, andao akia. Hay, andeha aloha zay mamie a. Eny akia. Tonga mamangivangy an'i mamie aty ihany a. Eny e, misaotra indrindra na dia efa henoko an'izay fotsiny ary. Bye bye. Zay bye bye ndry. Miendry tsara nareo roa any a. Voay ity loka ita vao vetivety fa adino indray téléphone. Bonjour tonton. Zay ve ndry ato e? Bonjour ndry. Andeha hiasa angaha tonton zany? Eh andeha hiasa fa ndry manina manina aty vao maraina? Mijery any anay aho. Sy anay zay, sy anay mbola any amin'ny lanitra fahafito izy zay ke. Ie. Ka zany mihitsy no tenenin'i Mamia rahateo. Fa nga tsy niaraka nareo tamin'ny omaly e? Oo! Fa niteny tamin'i Tonton nga izy hoe niaraka izay? Aa! Vao tamin'ny maraina teo izy vao nody koa teo koa manko. Aa ka! Tsy niaraka izay. Fa taiza indray ary anay? Ah! Azafady akia. Takizay aho tsy niteny an'izay. Tsy maninona re tonton a! Nanay nge efa haintsika foana e! Tsy voatery miaraka izay rehefa mivoaka izy. Fa na izany kosa aza ange akia tsy mety kosa izany e! Tena marina e! Tsy maninona izany tonton a! Efa zatra e! Ah, fa misaotra ndry akia mi-comprendre sy mizaka ny medaly iny foana, tena marina. Tsy maninona izany tonton a! Zao amin'izay akia! Ndao arany e! Andeha izy nareo? Andeha hivoaka angaha nareo? Ie, hiaraka amin'i Loana. Andehandeha? Tsy hoe andehandeha fa be course be aho. Dia hiaraka amin'i Loana be atao be izany ry Miando? Ie, tsy maninona Loana rehefa nanaiky. Sao dia mba hanahirana an-dry ihany ankizy ry Loana? Tsy manahirana izany re izy e! Za ange papa tsisy atao akory ato an-trano e! Ka za ange akia tsy hoe manakana an-dry tsy handeha hivoaka e! Fa i Loana be atao be oa dia sao dia mba manahirana olona any fotsiny indray ianao. Hay, i tonton koa izany, efa hoe tsy manahirana izany hoa izy. Hitan'i papa izany e! Ndao amin'izay giga. Fa ho aiza anefa nareo? Sao dia afaka deposer-ko any ary? Mivoaka eto fotsiny ary e! Dia any an-dalana any izay midina, tsy maninona. Ndao fa maika. Masaka ve izato ra Delphine ô? Aiza kosa ry madama, vao teo ve izany nahandro dia masaka sahady e? Efa naorina-ndry tsara ianay? Ieny madama, sady tsy vao androany koa nge izaho no nikarakara an'i monsieur kely e! Ndry ange olona be fanadinoana izay indraindray. Sao dia mba maninomaninona ao ny zanako an! Fa mbola latsaka ihany ange ry madama be tamin'ilay teo e! Nandresana? Tamin'ilay feoko, ilay hozy izy monsieur kely hoe nga tsy mahalala misaotra mantsy ry madame Alisoa. Dia mbola tsara lavitra noho iny hono ny robe nosombainy. Hay ve, ndrediredy ny anay e! Hum. Fa le tsy mahalala misaotra mihitsy ange no tena nalatsaka anah ry madama be e! Sady izy amin'io an, Madame Alisoa efa tezitra be mihitsy ny faratapany, Monsieur kely mbola mianiany fiainana. Ianay ve mahagaga an-dry e? Tsy mahagaga anah, fa mampalahelo kosa aloha ny Mademoiselle Loana ry Madama be e. Izy ve rangahy vao tonga dia Monsieur kely mantampona ohatran'ireny. Na izaho koa ary re tsy nalahelo azy an. Dia lasa ange mademoiselle Loane e! Dia nanaraka anazy koa ikala mademoiselle Mianda. Ie! Dia niaiky an'ilay mademoiselle Mianda fa mitovy amin-dreniny mihitsy izany rahavavy. Tena fotsy varavarana. Za koa ra retsy mba gaga ko! Isaky ny misy olona handeha izao dia izy no voalohany handeha ko! Humm. Nefa ny ange izy rehefa hoe mialona etsy aiza izay roa an. Vetivety kely izy dia reraka. Ka zay no mahagaga ahy. Nefa ny izy mailaka ery ny hoe andeha, andeha, andeha voalohany. Humm. Dia tsy azoko mihitsy ry madama be a. Fa mety ngambany mety amin'ilay izy mipetra-drery koa ngambany dia tsy tiany intsony. Eny e, mety marina aloha izay endry izay an. Satria taloha tena ohatran'ny lasa saina mihitsy hoe mama hankaiza ihany aky ty ry Harisoa ty? Dia le zaza anio an asiana miandritra miaraka amin-dry na aterina any mivarotra. Any le zaza izao nony lehibe ny handeha ihany no mamaky azy raha vao misy olona handeha. Zay. Tsapako. Zay aloha retsy fa dia alao angambany handeha tsotsotra aloha fa. Mazotoa ndry a! Efa vita ve tsy hiteny amiko ihany ndry? Ie. Misaotra. Mba misy somary loaka. Mbola fa loaka akaiky ho may. Ça va ve ndry e? Tsy nampoiziko andreraka be ohatr'izao kely miaraka amin-dry ka. Ka za nge efa niteny an-dry hoe be course be hoa za. Ka averiko fa hoe tsena fotsiny nge ndry e. Course hoa fa tsy shopping. Fa manino ndry tsy niaraka tamin'ny chauffeur? Ka tsisy parking mihitsy ny akia sady be dia be loatra ilay course. Ndao aloha tsika hijanona kely eto ary. Raha reraka be ndry. Ndao mihitsy aloha hijanona fa reraka be aho. Ndao ary tsika sy ndry hiresaka. Dia amin'izay tsy hitan-dry ilay lalana lavitra be. Miresaka inona? Tsy haiko. Inona ny vaovao an-dry? Iza miaraka amin-dry? Hum. Tsisy vaovao akia. Asain'i maman mianatra foana. Ka ny fianarana anie akia no zava-dehibe e. Ka reraka be akia za re mifoha maraina ka. Mifoha maraina foana. Dia inona izany no tian-dry? Bolida. Inona hoa fa tsy iza? Hay ve. Inona moa izany no tiako? Miresaka amin'ny bolida. Ndry ity akia e! Dia inona anefa izany izao no tsy anaovan-dry an'izany? Iza fa tsy inona? Diso koa ndry. Dia iza izany? I anay akia! I anay manakana tsy hiresaka amin'i Bolida. Tsy avelany miresaka amin'iny mihitsy aho. Ratsy saina tsy. Miando a, tsy ratsy saina akia izy fa fitiavana, fitiavana an-dry mahatonga anazy tsy hamela an-dry hiaraka amin'i Bolida. Fa maninona kosa? Ka hitan-dry, raha sanatria misaraka eo nareo sy Bolida dia izy tsy afaka ny hiady amin'i Bolida, nefa izy tsy maintsy hiaro an-dry. Dia aleony tonga dia tsy miaraka nareo. Fa maninona mihitsy moa izay ny hisaraka? Ka fomba mpifankatia ny ankizy izany e! Indraindray miaraka dia indraindray misaraka. Ko nareo sy anay ary izay efa oviana no niaraka mbola tsy nisaraka ihany hatramin'izao. Ka eny e! Fa izay sy anay miady foana. Hum, hay ve. Hum, izay indray no tsy haiko. Efa afa-bisa ndry. Ndao amin'izay tsika handeha ary e. Ndao ary e. Delphine! Delphine! Rano! Delpha! Delpha! Rano! Mbola seza indray ilay kala be marina iny. Delphine! Delpha, mba natery rano moa za e! Ty ny ranonao. Merci mamy a. Aiza Delphine? Fa tsy efa rano ve no nateriko anao iny e? Sa mitady inona ndraiky eo ianao? Ka saika Sa tsy maintsy Delphine mihitsy no manatitra an'izy aty vao mety ianao? Ka saika irako ny hanamboatra lasopy izy. Sotroy aloha ny rano. Nenao raharaha tadiavina. Tsy mba afaka atao mamineta ve? Sotroy aloha ny rano fa nenao raharaha tadiavina. Avela maminety hiaritra ny aretin'andoha sy makafoka eto fotsiny izany za a! Ka iza anefa manao anao hoe misotroa mandra-marain'ny andro e? Iza? Ka za kosa ange maminety mba mitady mitady vahaolana e! Mitady solution an! Vahaolana inona? Za amle problème lazain'i papa iny ko! Dia nahita? Lasa venary? Fa mainka hiheno aho. Raha lazaiko amin'i Maminette nefa dia dia namboarin'i Maminette ilay lasopy aho. Lazao aloha dia ho hita eo. Maminette o? Izaho no nanao an'ilay izy. Tena ianao tokoa ve ry anay? Ka ka za nge Maminette tsy nieritreritra hoe raikitra ilay zavatra e. Tsy azoko izany. Ianao no manao an'ilay zavatra dia lazainao fa hoe tsy fantatrao hoe raikitra sa tsy raikitra. Ka efa iza no nandany an'ilay vola? Ka hitanao Maminette a, ilay olona tsy tsy teo ny hoe izy nanao paiement dia za nieritreritra hoe tsy raikitra ilay zavatra dia kay ilay olona kay nandoa vola ihany. Fa iza izany no nandany an'ilay vola? Tsy ianao angaha no nandany an'ilay vola? Fa iza? Bolida sy Andy. Ha! Ka tokony izy ange izany no hifampiresaka amin'ilay olona e! Tsisy tokony hidirantsika mihitsy izany. Rehefa tsy nandany an'ilay vola ianao, iza izany no nandany azy ko? Ka ka za nge magneneta nanan'ny zareo vola e, nanan'ny validation des vola de différence rehefa tonga de hoe volan'le client zany ny akana nandoavako an'le trosa de donc ohatran'ny hoe za nge zany nandany an'le vola e. F'inona daholo re zany ry anay a! Problème ange de zao maminette e, le olona tezitra be mihitsy izy fa hoe tsy voarainy hono ny entana, nefa izy ny vola efa lasa fa ny entana tsisy. Ka raha fantatrao ange moa izany le olona nandoa an'le vola, inona ny antony tsy nanomezanao azy an'le entana? Raha fantako kosa aloha ny hoe nandoa vola le olona dia tena za mihitsy no nirotsaka an-tsehatra hoe namoaka an'le entana an-tsokosoko tao amin'ny depot tao. Dia ianao ve dia mieritreritra fa tsisy hatsikaritra izany zavatra ataonao izany? Taiza koa Maminette misy zavatra tsy ho hita izany an! Maminette anie ary nitenena tamin'iny hoe hoe tsy tsy misy marina izay tsy ho hita izany ko! Hay tadidinao izany teniko izany? Nefa dia ny ataonao ihany no ataonao. Mba ok zay ma Minette a. Afaka mahazo an'ilay izy amin'izay ve za? Na soteriko ao. Dia mba ampiana mortadelle kely dia avy dur dia atao bebe ranony. Je t'aime ma Minette. Allô? Allô, azafady monsieur le DG manakotaba amin'ny andro alahady ity. Ah, tsy maninona ka, fa misy inona akia? Izany monsieur le DG fa saika hanontany aho hoe atao ahoana ihany ilay olona iny fa sao dia tonga vao maraina ao mantsy izy, sady izy maraina be foana no tonga. Ahoana re izany e? Mbola tsy naka fanapahan-kevitra mihitsy angaha monsieur? Ka tsy moramora ange le izy e! Lasa miditra perte tanteraka isika raha ohatra ka hoe omena anazy ny entana tadiavina. Ary maninona kay monsieur raha ohatra hoe tonga dia atao remboursement fotsiny le volany? Ah ka ny olona ange tsy mety an'izany e! Tsy mila vola hono izy fa ny entana vidiany ihany no ilainy. Nefa ve tsy afaka miala amin'ilay izy tsika hoe tsy responsabilité antsika le vente? Sady tsy tsika anie no nanao ny démarche rehetra e! Ka mbola tsy te hiditra amin'izay aho fa sao dia sanatria. Sanatria hoe ahoana monsieur? Ohatran'ny tsy rehako intsony ilay tohiny. Aleo aho tsy tonga dia miditra décision maka décision radicale mihitsy amin'izao. Dia ahoana izany monsieur no hanaovako azy raha tonga vao maraina ao indray izy? Asaivo miandry eo amin'ny salle d'attente izy a, fa hiezaka ny ho avy maraina dia aleo tonga dia za no miresaka aminy. Hay, voaray monsieur. Mbola misy zavatra hafa? Aa, izay ihany ka. Miala tsiny indrindra manakotaba anao manao week-end any amin'ny maison de campagne anareo. Aa, tsisy tsiny ka. Misaotra anao mihitsy niasa na dia andro alahady aza. Mazotoa ary monsieur e. Torak'izany koa ianao. Manao ahoana akia ity téléphone ity? Hay! Madama koa manaitra ka! Nao madama. Koa no mora tairina ko. Ary toa vita akanjo sahady. Fa tadiavin-dry hivoaka hiboridana aho zany miala ao amin'ny efitranoko. Ah! Tsy izany kosa madama no tiako lazaina fa madama efa vita homana sahady ka. Ka manana olana angaha ndry? Humm tsy misy olana fa. Ao aloha karakara ny sakafoko e! Mainka andeha ako. Mipetraha aloha madama fa ataoko e. Ary andeha hivoaka angaha madama izany? Ie, andeha andeha maraina aho androany fa tonga dia karakarao ny sakafo atoandro an! Aza miandry ahy mihitsy indray. Dia Ny androany tontolo ny andro. Humm. Dia mody atoandro eo madama? Ka zay no itenenako an-dry hoe tonga dia karakarao ny sakafo atoandro fa aza miandry anah androany tontolo ny andro. Humm. Delphine a! Delphine ô! Delphine a! Tena be mahateny ohatran'iny. Oh Delphine a! Hay! Madama koa izany manaitra a! Marenina mihitsy ny sofiko. Hita fa marenina. Efa adiny firy firipolika aho miantso an-dry tsy mamaly tsy mivola an-dry. Ndry aloha tsy any ambany fa eto akaiky eto. Tsy henoko izany ary madama fa za nge manao zavatra e! Ha! Mamafa trano ny ataon-dry dia tsy maneno ndry! Ka manenoneno be ilay kifafa dia tsy reko mihitsy. Ntsa! Tsy rehefa lasa adala tsy miteny. Fa tsy haiko mihitsy ry madama fa misy ilain'i madama anah angaha? Pff! Zao hatramin'ny zavatra ho teneniko ara tsy tadidiko. Tena mandreraka anah mihitsy ndry ity. Dia rehefa tadidin'i madama izany dia teneno anah fa za eo ihany. Dia mikikika kely fotsiny madama fa tsy dia maheno aho amin'ilay kifafa. Hay! Zay vao tadidiko. Hum! Raso. Fa maninona moa izany ireto lamba ireto no tsisy manasa mihitsy? Tsy ny fasiana lamba tokony ho sasana ka, fa izay any anaty penderie dia rehefa tsy any aho dia tsy manasa, miala tsiny madame Harisoa a! Fa nanomboka oviana indray moa izany izany lalàna izany? Madama be no nametraka ny lalàna, nga mbola tsy fantatrao? Hum! Fa manao izay hampatezitra mihitsy izany ny tanjonareo rehetra rehetra ato amin'ity trano ity a! Sady na efa hijoro ve hoe feno lamba maloto ity dia tsy sasan-dry mihitsy na dia tsy mipetraka ao amin'ny penderie ary. Ie, tsy sasako ka! Ny anah rehefa baiko dia baiko, ianao ihany nilaza hoe manaraka baiko, dia asa nataoko ato aho dia zay. Fa manao izay hampatezitra anah mihitsy ndry ity ry Delphine! Dia tsy hanasa izany ndry? Inona no mahatezitezitra an'i madama amin'izany e? Atao anaty bac à linge en penderie fotsiny ireo an, dia sasako. Inona ny olana amin'izany? Sa sarotra be ve izany? Eny ary. Ho alefako any ireo. Fa ataovy misy tsy voasasa ve ireo e? Na singany anankiray aza. Tsy voasasa ireo ry madama fa milahatra fotsiny. Milahatra ahoana koa? Mbola milahatra ireo, mandeha arakaraky ny, voalohany aloha izao an, Monsieur James an, dia avy eo an Monsieur Kely an, dia avy eo Bebe Catherine an, dia avy eo Mademoiselle Kely an, dia ianao farany. Fa iza daholo no mamorona an'izany e? Madama be no namorona an'izany lalàna izany. Dia izay be dia be akanjo no farany. Dia ianao izany no farany satria ianao be dia be akanjo. Sady ianao hono tsy mila akanjo fa ato an-trano foana, tsy miasa. Hum! Fa angaha koa moa ato misy miasa? An? Misy mandeha hivoaka miasa ato, ankoatry ny ramose irery? Sady ndana amin'izay koa ndry mandeha ihany ka! Mampiakatra ny tension-ko eto fotsiny. Mbola tsy vita ny piritraniko ry madama a! Fa tsy efa adiny firy koa ve ndry no hitako nanao an'io teo e? Mbola tsy vita ahoana hatramin'izao? Mbola tsy vita ny piritraniko. Ajanony, vitako io. Chut! Sady tadidio ndry an! Manomboka izao, ovaiko izay lalàna apetrakareo izay. Dia. Lalàna tsisy mandeha amin'izay laoniny. Andeha izany an! Andana e! Fa hono aho madama, madama, afaka milomano aho izany? Fa ndry ity moa izany tsy misy atao intsony? Koa efa ataonao daholo ilay raharaha izany dia ny efa ampirimpiriminao daholo dia zahako izany andeha hilomanoko. Mandana tsy hita maso foana sady leo be aho ka. Avia aty dia ndana ataovy izay ataon-dry any. Ndana avoaka. Mazotoa ary madama fa andeha hilomano aho e. Dia tandremo sao tsy tafiditra anaty penderie fa manjary tsy voasasa indray dia lasa madama manasa anazy. Izay a! Mazotoa. Ny andro efa vita ve ndry? Ie, efa vita ka. Efa vita ahoana koa ndry e? Mijere ary ianao mbola tsy misolo akanjo ihany. Mbola tsy niakanjo mihitsy aho ka. Fa lozan-dry manao inona fotsiny izany? Fa tsy hitan'i maman nga za io e. Mbola nanosotra vernis amin'ny tongotra aho dia mbola miandry azonay. Miando a! Fa inona mihitsy ary ny ao an-tsain-dry io e? Efa miteny aho fa tara anie e! Miomàna haingana! Ary ndry ity moa izany impiry absent tany am-pianarana? Tsy haiko a! Fa tsy hay ahoana koa? Ka za efa ela tsy tany am-pianarana ko. Ory miando a! Fa inona mihitsy ary ny ataoko an-dry ity mba hamarina e? Atao bisous dia atao câlin. Miando a! Miomàna ho ahy ianao fa tara anie e! E! Fa mbola lozanao manao inona foana e! Mbola hanosotra an'ity transparent ity aho. Fa maninona nga tsy maintsy asiana an'iny koa? Amin'izay mba tsarako. Sady fixateur anie ity e! Efa hoe tara anie hoa ndry e! Eny re maman a! Ka ny anao zany eny eny foana zany fa ny ataonao foana ny ataonao. Ohatran'ny anay ihany e! Ie, ohatry ny anay mihitsy. Ary miomàna ndry hoa fa za mihitsy ny andeha hanatitra an-dry. Ko raha tsy zazakely za ry maman. Ie, zazakely mihitsy ndry e! Raha tsy zazakely ve ndry, hatramin'izao ndry mbola tsy tafiomana? Efa oviana nanomboka niteny hoe miomàna hatramin'izao mbola tsy tafiomana? Eny hoa maman a! Ary angamba moa efa vita e! Chut! Miomàna ndry haingankaingana! Zao tsara. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa talento ao angambe Kaota batabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tianao ti amo te quiero Anao tiako e Za tianao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ihany aza no love Baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mahafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mahafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mahafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga an-dry ty kely Miova hatramin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko ô Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao ny anahy You are my only love. Ti anao, ti amo, te quiero.